Dia faly tapona amintsika ny tokantrano indray isa tokantrano tsirairay avy amin'izao fandarana mpanakanto mikoragna izao raha vao mitsidika moa zany ny famantarana iny dia efa fantatsika fa tonga indray izahay fandarana mpanakanto mikoragna araka ny fahitantsika azy any tokantrano any dia andriambavilanitra anankiray mety efa fantatsika izy nefa mety mbola tsy dia fantatsika tsara koa fa androany no ampifantarana azy aminareo isa tokantrano hoe izy inona ny atongavany eto fa dia mazava ho azy moa zany fa dia mpanakanto ny andriambavilanitrantsika izay ikoragna amintsika eto mandritra ny minitra maromaro dia ho fantatsika eto hoe hay ve ka ohatran'izay ty andriambavilanitra ty dia andao ary aloha aty ampiandohana andao aloha ampisehoanay anareo sahady hoe inona moa zany tena manavanana ny ty andriambavilanitra ty andao aloha tonga dia lazaiko ny anarany ka Tinah zany ny anarany Tinah no anarany ho fantatsika tsy le Tinah le miaraka amin'ny Willy akory fa Tinah hafa dia ho ampifantarina anareo hoe inona moa zany tena tongavan'ny Tinah eto ampisehoantsika izy hoe mpanakanto mpihira ve izy sa mpandihy ve izy sa mpitendry mpanao vakidrazana ve izy sa inona ve iny ataon'ny Tinah andao rahantsika ity horonan-tsary anankiray ity dia afantarantsika hoe toy izao sy toy izao no fahaiza manao ny Tinah dia iresaka amintsika rehefa avy eo ary iaraha-bazy ihany koa ndao ary tonga dia rakisary anankiray no atolotra antsika aty ampiandohana avy hatrany.
tsara iny ny rakitsara izay narosonainareo dia tonga dia fantatrareo avy hatrany ngamba ny fahaiza manao nyty andrem-pahavilanitra tsona hoe Tinah ty mety efa fantatsika hoe izy nefa mety voandroany eny koa tsika vao nahitany zany hoe veka tena za aloha zany tena variana be mihitsy nijery an'ilay izy teo hoe anisan'ny sarosarotra ihany manko ny fahitana an'ireny karazana dia ireny fa miaraba ny Tinah aloha zany tonga soa tanatin'ny fandarana mpanakanto mikorana miarabantsika rehetra ato nandray ihany fa izy ato dia miaraba mijery ny fandarana mpanakanto mikorana ihany nijery an'ilay rakitsara teo Tinah dia tena variana be za fa nanomboka tamin'ny firy-taona Tinah nanomboka nanao inona aloha zany karazany indiny karazany indiny ny anarany moa zany hoe pole dance zay polydance satria misy an'iny pole iny le vaka iny ma polydance azy fa raha tsisy an'iny izy dia indray ny anarany ohatra tsisy an'iny izy dia lasa danse tsotra indray izy amin'izay fa sarosarotra le polydance raha mihoatra amin'ny sasany izay fa mahazatra antsika andavanandro somary sarotra izy satria tout d'abord aloha zany mila souplesse ao anatiny mila teknika ihany koa dia mila force ihany koa nanomboka tamin'ny taona firy Tinah no nanomboka niditra tao anatin'izay polydance zay hatramin'izay aloha zany efa Tinah fa tena hoe nanomboka namehezana ny atao hoe pole dance depuis 2020 zany eo ny telo taona latsaka telo taona eo zany telo taona latsaka moa zany eo taona mahery teo inona ny antombohany nijerijery danse tao an-trano ve sa hoe tao anatina fikambanana mpandihy teny anivon'ny fokontany sy ny manodidina teny sa hoe taizany tsirin'le hevitra hoe andeha hianatra danse ny tombohan'le izy zany hoe mipetraka amin'ny Corée du Sud mantsy dia indraindray somary miasa manao manekina dia nisy moment nisy publicité zay nilavana ny pole iny dia le position natao teo zany ohatra minafinaritra dia tapa-kevitra hianatra ny danse sara ito fa tsisy naporisika dia nanao ahoana ny fianarana azy tao voalohany indrindra tsy hoe folapolaka ny fe folapolaka ny lamosina nila massage sy ny rehetrarehetra sarotra be tsisy zavatra mora aloha fa rehefa tianao le izy rehefa hoe manana an'izay eritreretra zay anao hoe vita miaka vita dia vita le izy zany hoe tao anatin'izay volana maromaro zay efa nisy sehatra ve nampisehon'ny Tinah an'izay hoe fahaiza manao manokana mahakasika an'izay pole dance zay raha ny hoe tany Corée du Sud aloha tena be da be ny show efa natao zany hoe showcase moa zany na miaraka amina groupe na mandeha solo efa be da be misy toerana natao hoe Gangnam zay any amin'ny matetika manao showcase fa teto Madagasikara ny voalohany angamba teto tanàna ny Viky teto Tamatavy efa nisy an'izay teto Tamatavy toerana tsy nahe taxi nanao na fandraisan'olona an'izay fanaona fandraisan'olona an'izay zakan'ny olona tia Tamatavy ihany ve zay sa hoe mbola vao manomboka zarina tsikelikely ny olona eny eritreritra hoe tsy ho zakan'ny olona hijery izy satria azo lazaina hoe zava-baovao le izy lui maro ihany aloha gaga fa rehefa tena hoe nandeha le izy mahafinaritra ny rehetra dia le tany Corée du Sud enao Tinah reky ve ny gasy tany sa hoe nisy gasy namana ihany koa nianatra an'izay karazana danse zay raha mikasika an'le pole dance aloha zare ihany ny gasy fa mety misy anoany angamba fa tsy mifankahita amiko raha ohatra indray aka hoe tsy eto Tamatavy indray hoe manerana Madagasikara mety azo lazaina hoe betsaka ve ny tanora ohatra nareo no manao an'izay pole dance zay sa hoe mbola akavitsiana mbola vao isa amin'ny tanana fotsiny ny olona mpanao an'izay hatreto aloha za mbola tsy nahita sarotra ny andainga fa mety misy androany fa mbola tsy nahita aloha fa raha misy moa zany vao maika tsara satria mba atao namana hiavaka
ampisehoan'le izy izy io manko za ho ana manokana le izy mialatsiny ary ohatra ka diso fa za zany mahita hoe danse fa tsy natokana ho an'ny rehetra le izy fa hoe ho an'ny olon'olona classe ho an'ny olon'olona manamanam-bola ho an'ny olona fa tsy dia hoe ho an'ny olona rehetrarehetra tsy haiko diso aho fa fandao fa ho azavaintina amintsika nge le izy ny pole dance tsy mifidy saranga na manam-bola ianao na tsisy vola afaka manao an'izy satria mitovy amin'ny danse rehetra ihany izy fa izy zany miankina amin'ny fandaharan-tenanao hoe tiako izy dia andeha ataoko fa mitovy amin'ny sport rehetrarehetra ihany donc tsy mifidy taona ihany keo fa le izy kosa angampa aloha Tinah mety tsy maintsy hoe olona mpanao sport ihany no mahavita an'iny satria ka hoe olona tsotra no andehanao azy ohatra ny sakosakotra ihany araka le niteneniko teo hoe ny lamosina ny le tongotra miforiporitra amin'le vy tsy haiko ny anarany fa mialatsiny le topy mo ina moa ny anaran'le vy teo poli Paul le tongotra misampatsampana amin'le Paul iny zany ohatra ny anahirana ihany raha ohatra ka hoe olona tsy mpanao fanatanjahantena mpanao sport no manao an'izay sa hoe mety foana mety foana ka satria raha ohatra n'izao ka hianatra danse classique tsy voatery rehefa ho mpanao sport foana vao afaka hanao danse classique donc ohatra ihany koa ny pole dance tsy voatery rehefa mpanao sport anao zay vao afaka hanao azy afaka manao teo andonge anarakarak tsara anankiray indraytsika fa za aloha zany hoa tena variana hoe ay ve zany misy indrindra moa zany ny avy aty amintsika aty amin'ny faritra Atsinanana mbola tsy nahita aloha za ka hoe misy tanora eny tsy voatery tanora ihany koa moa fa tanora aloha zany no tena manao an'izay hoe nahita mpandihy an'izay hoe pole dance izay dia io moa zany Tinah io vovolombelona fa izy zany tena manana traikefa manokana mihitsy amin'izay karazana dia izay ka andonge ho raha antsika indray ty rakitsary anankiray ty tsika moa zany satria tsika hijery rakitsary foana satria mahafinaritra be nijery an'le izy fa mialohan'ny toizany resantsika manaraka ary koragnantsika ny toizan'izay dia andao jerevantsika indray ity fahaiza-manao ny Tinah ao anatin'ity rakitsary ity iny okazay aloha fa sao dia milendalenda be indray nareo raha vao ohatra ka alefa lava be le izy andao sy fahitantsika fohifohy ihany Tinah izy io hoe tsy azo atao hoe asiana fampisehoana manokana mihitsy mahakasika an'ity pole dance ity hoeto tamatavy sa hoe tsy maintsy any anaty trano fandizana ihany no anehoana an'izay
pole dance afaka aseo naiza mety daholo satria misy an'izay atao anarana hoe stage pole afaka hoentina mandehandeha iny zany raha ampiseho amin'ny dansenao iny akalamanjana. Inona le anarany teo? Stage pole de mon table le zavatra le bara iny afaka hoentina mandehandeha naiza satria tena base izy mantsy maintsy ao amin'ny trano fixe iny. Dia misy atao hoe stage pole zay afaka hoentina mandehandeha raha ohatra ka mampampiseho eny akalamanjana. Ka tsy atahorana avy ohatra etsiketsika le izy dia satria efa professionnel an'izay le izy dia tsisy risque. Zany hoe efa nanao an'izay fampisehoana akalamanjana zay zany Tinah? Eto Tamatavy aloha zao eo mpanovana azy karakarana azy amin'izao raha hoe eto Madagasikara. Inona zany aloha le andeha ho anitanantsika vahoaka manko satria zava-baovao le izy dia mila azavaintsika amin'ny mpijery ihany koa satria za zany mieritreritra hoe Tinah aloha ny voalohany tondra ny io teto Tamatavy raha hoe aleo aloha tsy lazaiko hoe Madagasikara satria tsy haiko ny any amin'ny faritany hafa ny faritra hafa fa ny eto aloha zany resahantsika hoe za zany mahita hoe Tinah mitondra le izy voalohany ay zany le izy anokafana zany hoe anokatra toeran'ny mpiofanana mihitsy zany Tinah raha azoko tsara. Zay aloha zany projet hatreto anokatra salle de danse mahakasika ny pole dance satria tiako ampitaina amin'ny kafa le izy dia tsy mifidy saranga ny pole dance satria na ny lehilahy koa aza manao vehivavy indrindrandrindra na ny ankizy koa aza manao dia nitsindriako manokana ho an'ny vehivavy. Za zao efa miteraka roa zay vao nanao azy zany mananjanaka roa dia manome indray lasa miverina tia vatanao indray zany ianao rehefa manao an'izy lasa matoky tena za ohatr'izao satria matetika tsika vehivavy raha ohatra hoe avy miteraka ohatra dia lasa complexe kely mety efa niova zao ohatr'izao fa zay ny avantage. Fa izy kosa aloha zany Tinah lainga fa vehivavy misy kibo ohatranay aloha zany tsy ho lany matitra mihitsy amin'io hoe tena lainga fa zany kosa aloha zany tsy hetiko mihitsy na hoe tsy mifidy taona zany maika mety satria mila do mihitsy le izy dia amin'ny fanaovana azy no miala mihitsy ankibo tonga dia le izy aloha zany tsy natokana ho an'ny bebe taona ohatranay intsony fa ny tovovavy zany aloha zany no entanitsika mahakasika an'izay fa inona ary ny fipetra-takinareo amin'izay hoe vehivavy ohatrin'ny inona misy fipetra manokana ve sa hoe zay olona te hiditra rehetrarehetra dia afaka miditra daholo? Fipetra aloha zany tsy dia misy loatra fa tsy hoe sary-piaro angamba vadiny tsy manaiky anaovana le izy zay aloha ray raha manambady sary-piaro aloha dia oka satria hitantsika tsara ny fomba fitafy ao anatin'le izy fa tsy maintsy hoe safidiana manokana ihany koa tsy mety kosa raha hoe zipo lava be ny andeha hanaovanao an'le izy na hoe andeha sarosaromanao tsy mety fa tsy maintsy ohatran'ireny foana zany mba anehoana hoe mahay le olona na hoe anehoana an'le fomba fihetsika ao anatin'le izy. Tinah tao anatin'ny firy taona ianao vao tena nafe an'le pole dance? Nianatra amin'ny base-ny rehetra zany pendant un an satria tena mila souplesse le izy fa tsy souple hoe depuis mbola kely fa efa nanao an'le izy zay vao taonan'olona efa 20 ans mahery zany somary sarotsarotra ihany efa mazantaolana sarotsarotra ihany donc mila un an mihitsy zay vao nafolaka an'izay dia niditra lalindalina bebe kokoa moa za satria hoe hitantana akademia zay dia formation ilaina tamin'izay fa ohatra ka hoe ampianatra fotsiny 6 mois ka ohatra ka hitantana école mihitsy dia nampiana 6 mois donc 2 ans zany total nianaranazy nazahoana le certificat. Fa le certificat zany moa tanatin'ny 2 ans zany ely zany sao dia veritsika eritreretintsika hoe nianatranatra kely fotsiny fa dikan'izay zany koreanina mihitsy nampianatra tao anaty nampiofana anareo tao anatin'izay nivoaka tao amin'ny akademia atao hoe Oaron pole dance ao Corée du Sud misy azy. Fa izy io ve Tinah rehefa le manao an'ilay fampisehoana rehefa eny fampisehoana zany andeha ataoko hoe fampisehoana le izy rehefa manatanteraka an'le fampisehoana indray anao dia misy zavatra fadifadiana ve rehefa alohan'ny akatra eny ambony chaîne hoe misy sakafo satria mila force ihany koa izy io manko na dia tsy hitako ohatrany hoe mila hery ihany koa tazomina ao anatiny ao manao an'indray ny fitaizana ny vatana mahakasika an'izay.
Zaho za manokana aloha tsy manao régime satria ny énergie laniko eo efa betsaka ihany. Fa ny zavatra tena hoe tsy raisiko indrindra tsy misotro mihitsy koa moa zany dia ny alcool. Satria raha olona mamy ianao mianao azy tsy mety. Zay zany tena fadina fa tsisy hoe tena fepetrabetakina hoe tsy maintsy ohatran'izao. Fa le izy aloha zany za mahita fa tena sarotra tena sarotra le izy ary tsy ny olona rehetrarehetra aloha zany raha te-hanao aloha zany de mila mivonona tsara mihitsy zay le tenenina teo tenenina Tinah teo raha lehilahy sarom-piaro de raha vao hoe manambady sarom-piaro le vehivavy de aza miditra mihitsy ny fitafy indray Tinah misy efa fitafy natokana ho an'ireny manokana ve sa hoe anjaranao tompon-tena ao anatin'le izy no misafidy hoe zao ny ataoko na zao. Le izy miankina amin'ny tsirairay satria ohatranahy zao tamin'ny vao nanomboka mbola tsy nasananao an'le fitafy zv de tsy maintsy short t-shirt de mety le izy raha ohatra ka débutant ianao satria arakaraky ny level le izy rehefa miakatra ny gradinao izy ny level satria lapony tena miasa de raha anao akanjo ianao de malama le izy koa zany tsy voatokana ho an'olona misy tipitova mihitsy miala tsiny amin'le fomba fiteny zay moa zany ny azahoany beziny maro azy fa ianao zany mila mikojakoja ny resaka hoditra ihany koa satria hoe ny hoditra ny tena miasa anatin'le izy de mila mikojakoja n'izay ihany koa de dikan'izay mila misy vola-paozy koa zany satria ny fantatsika tsara ny vidin'ireny crème hosorana amin'ny vatan'ireny somary lafolafo ihany manao ahoana indray ny mahakasika an'iny Tinah. Makasika n'indreo akina tsirairay non c'est pas obligé hoe tsy maintsy hikarakara la pose ainsi ça va ohatran'ny sport rehetra ny pole dance donc hoe se sentir à l'aise hatreto ihany ny possibilité de hatre ihany tsy forcé hoe tsy maintsy manao an'izao fa rehefa kosa ianao ka hoe manana expérience mialatsiny amin'ny fahaiza-manao manana fahaiza-manao anatin'le izy de taky an'izay kosa aloha satria ianao raha anao fampisehoana iny amin'olona ataoko hoe manana maizy azy zay na hoe avavilenty zay de tsy maintsy mba jerena ihany koa hoe tsisy pentipentina ny vatana tsisy ohatran'izao ny vatan'iny tovovavy iny fa tena ao tsara satria anisan'ny anankiray jerevan'ny olona ihany koa zay. Nefa misy maman ihany koa rehefa mianatra combo ianao inona le combo? Combo ça veut dire hoe anaran'le zavatra ianarana satria misy anarana daholo ny position de raha ohatra n'izao ianao ka vao hianatra ataontsika hoe ballerina mangana ny aty de zay zany matetika raha hoe tena olona mpanao pole dance tanteraka izy tsy maintsy misy mangana foana mandritra ny mandrapahazatra an'le partie amin'ny vatanao amin'ny position iny satria iny manko indraindray hoe mipaika mafy amin'le pole sy ny rehetrarehetra aveo iny partie iny de tsy manino zany hoe ao anatin'ny firy volana eo zany no mila mizatra aloha ampiomanitsika manko ny mpijery atsika fa sao de misy te anao de aveo tratran'izay mangana kely zay hijanona amin'izay fa ampiomanana de n'izao tsika hoe mila an'izay mila ino moa zany mila faharetana le izy. Le izy tsy voafetra hoe maharitra 5 volana fa miankina amin'ny tsirairay satria na za ty aza hatramin'izao raha ohatra hoe misy position robot mbola voinarako efa mipetaka iasa mbola tratran'izay de hoe mety misy mantany 5 mois na 5 taona miavoafehy tanteraka io koa miankina amin'ny tsirairay satria misy zao promotion tampoka hatramin'izao mbola mianatra zany io fa Tinah zany nalaky tafavoaka nalaky nahay tao anatin'le tena hoe natao tamin'ny fo le izy fa le izy hoe zany hoe na olona fohy ary mety za manko mahita ny Tinah ozy somary lavalava ihany de mety hoe raha olona fohy sa hoe misy lalava takina koa anatin'le izy mety hoe ny tongotra manko mila misambana tsara amin'le vy iny manao nandray mahakasika an'izay tsy mila an'izay na olona bota na mahia na fohy na lava mety ohatra ny hitako sary an-tsaina hoe olona bota no manao an'iny mety enjakenjana ihany Tinah satria hoe mety mazaka tena ihany hoe eny ao anatin'le fitaizana moa zany le izy ao anatin'le hoe misy ino moa zany entraînement ve sa inona ny ilazako an'izay ao anatin'izay le izy zany tsy maintsy hoe miena ihany le olona rehefa zatra satria
misy tsy maintsy zay etrafinao tsy maintsy misy an'izay zany le izy aloha efa aza matahotritsika ohatra hoe somary ngezangeza vatana sy ny rehetrarehetra fa miaina foana tsika rehefa mafy mikotranao anatin'izay lavalava zay resaka izay andao indray tsika nakaka raka tsara ny Tinah anankiray dia rehefa aveo tsika miverina eto indray manao iny korany. Rakitsary anankitelo zany dia hitantsika izay zany hoe somary lavalava ihany tsy ho ferako ilay izy anankitelo satria misy natambatra ihany izy ireny rakitsary izay notontosainy Tinah tany Corée du Sud zany tany Corée du Sud zany nanotontosany an'iny rakitsary iny Tinah aminao ve mahavelona ve io asa izay kasainay ho velarina eto Tomasina raha tsy teny fotsiny hoe eto Madagasikara aminao manokana ve mety havelona ty asa izay noezahanao aparitaka ity? Tout d'abord aloha zany le izy mbola zavatra eto amintsika sarotra be antony tonga dia maly an'izay direct hoe havelona ve sa tsy havelona fa raha ny izy any Corée du Sud 100%. Havelona mihitsy satria efa betsaka ny olona misehatra ao anatin'izay. Fa ny eto aty zany mbola vao manomboka mampipita tsikelikely zany mety ho zakany rehetra ihany ve nefa ny sarany fianarana sy ny fiofanana ao anatin'izay sa mety hoe ambonimbony kely? Danse somary spécial zay tokony ho lafolafo fa nefa ny aza manokana le fizarana an'izy no tena important dia natao zaka am'resany maro tsika moa zany aty amin'ny faritra Atsinanana araka ny lazaintsika teo hoe somary sarosarotra ihany miezaka hitety faritra ihany koa ve Tinah aloha anaparitaka an'izay sa hijanona eto fotsiny aloha? Tena hitety faritra tokoa satria efa be da be ny anso mandeha zao tonga avy ety aminay tonga avy ety aminay dia pour le moment aloha zany mbola tsisy toerana ray fixe hoe ahitana satria mbola andeha anao tory be da be mihitsy. Raha misy olona zany te hifanirasera amin'ny Tinah ohatra hoe hangataka fanampanazavana mahakasika an'ity topi-dance ity na hoe misy zavatra tiany hafa manitikitika ny sainy ahoana ny fomba hifanirasera amin'ny olona amin'ny Tinah? Misy manager dia ngamba mipetaka ao ambany ao ngamba izay numéro hitantsika ambany eo zany dia misy ihany koa ny page izay atao hoe MADAKOREA pole dance ny tomboan'izay anarana izay ndray avy amin'ilay hoe gasy avy ety Madagasikara nefa nazahoako an'izay fahalalana pole dance izay tany Corée
dia natambatro ilay izy hoe MADAKOREA pole dance. Tinah zany efa hoe nipetraka tany mihitsy vao nanova an'io fianarana an'le top dance sa hoe efa tonga tany efa nipetraka tany dia nanita-tsaina hoe hanao an'ity zavatra anankiray izay zahana paritaka ity. Zany hoe double nationalité ny tena marina dia mponina mipetraka any fa mandalo ny eto Mada. Dia efa hoe tao foana moa zany dia izay fa ny asa tena nataoko resaka mode styliste dia tapray an'izay le hoe nanao pub na resaka tao pole dance zay anisan'ny mibara inona tapakevitra zany nianatra an'ilay mba curieux kely zany ahoana indray raha sy nanontony ohatra mety ho zakan'ny olona ve aty Madagasikara fa za aloha zany mahita hoe andrenivohitra efa misy any mety mbola hoe vitsivitsy fa ny aty amintsika zany nohatra ny mbola ho fantaritsika hoe misy an'izay ve raha ohatra nareo mijery anay io ka hoe mahita olona manao an'izay dia mba fandraisika amin'ny Tinah izy mba hampiroborobo kokoa satria tsara kokoa raha ohatra hoe misy fiarahana ao anatin'izay Tinah sa ahoana ny fanazavana mahakasika an'izay. Ohatra ka hoe misy olona efa manao an'izy tena faly be ary hafa ohatra ka afaka mifanatona. Fa tsy sarotra anarana ilay izy izay zany lazainy teo fa mila fiafiana kely fotsiny aloha zany ilay izy mila patience ilay izy fa tena za aloha zany mahita hoe zava-baovao mety azo tanora ity zavatra ho atao ity satria tsy dia fahita firy nefa sady fanatanjahantena ilay izy no mety mampidi-bola ho anao ihany koa. Ndao indray ary rakitsary anankiray indray no arahantsika andao ampisehoantsika eto mihitsy ny marakitsary maromaro satria amin'ny mazava-baovao azy dia tsara kokoa raha ohatra ka ampifantarina bebe kokoa ny mahakasika an'izay dia io ny laradarabe moa zany hitantsika eo ambany eo io raha ohatra ka hoe misy fantaniana tentsika manitikitika ihany koa na amin'ny Tinah manokana hoe te hiditra ao anatin'izay hoe hiofana mahakasika an'izay ianao dia io moa zany laradarabe azonao antsoina ndao ary rakitsary anankiray avy hatrany no ndeha ankafizitsika indray.
Ia indray rakitsary manaraka hitako mihitsy tsika efa ohatrany variana be mijery an'le rakitsary ny Tinah fa raha ohatra hoe kamalina antsika izay dia efa io ny lakan-tariby zava-baovao eto Toamasina le izy nefa anisany hoe tsara kokoa raha ohatra ka mba ampianarina an'izay zava-baovao izay ny ankizitsika. Tinah misy manampy ve Tinah ao anatin'izay sa hoe miady rery aloha izany satria fahitako azy na ny régime tsisy régime hoe tena manokana moa izany fa na ny fitaizana vatana na ny fomba fitafy mila enjakenjana misy manampy ve misy manohana avy eo ambadika ao sa dia hoe Tinah aloha izany mbola miady rery ao anatin'izay. Ie misy manohana ao ambadika izany hoe ny amin'ny resaka fitafy moa izany ilay école namoakana izy no ambadika izay rehetrarehetra izay dia ny eto Madagasikara indray moa izany manampy amin'ny mpiara-miasa tena makatra. Inona ny tena tanjona nanaovan'ny Tinah ity? Atraiza izany ny tanjona tratrarina ao anatin'izao top dance izao? Tena tanjona izany amin'izao ilay izy mazava vaovao azy eto amintsika napahitako azy satria partout efa misy daholo eto Madala izy misy ihany koa za sur certaine fa tsy fantatro fa tiako ampitaina rehetrarehetra indrindra tsy indreko manokana eto Tamatave satria eto bebe tia mivarotra tsinanana. Betsaka ihany koa nefa eto Toamasina no anisany hoe mikarakara lanonana maro isan-karazany na hoe hetsika ohatra hoe spécial mihitsiny afaka atao ve izay afaka atsoina ve Tinah ao anatin'izay sa hoe tsy afaka? Fa mikasika an'izay indray moa zany ohatran'ny olona rehetrarehetra hoe mpiara-miasa tsy azo lavina le izy fa raha za direct ohatran'ny tsy dia ao moa zany misy any numéro iny numéro manager iny afaka micontact azy misy ihany koa iny page iny afaka andefasana message. Inona ary ny afatry Tinah ho an'ny tanora ho an'ny mpanakanto ohatran'ny Tinah izany hoe ireny mpandihy maro eto an-tampon-tanàna Toamasina sy ny manodidina ireny manerana ny Madagasikara misy afatra manokana ve mba tiany Tinah ampitaina ihany koa? Afatra angamba mitsotra be hoe raha ohatra ka misy zavatra tianao voalohany atao amin'ny foany dia fahamanarakaizay n'abandon jamais satria ny kritika tsy maintsy misy foana io na tsara na tsy tsara ny zavatra ataoko dia nefa iny kritika iny atao point ampandroso. Nanahoana ny fitsaran'ny olona ny Tinah tamin'ny voalohany vao nanao an'ilay izy nanahoana? Nisy kritika azy ve sa hoe fampirisihana no azo? Teo amin'ny famille aloha tsisy fankahirezana indrindra moa zany fa mamanay tena anampy hoe lefatsy rehefa tianao le izy dia ny mpiara-monina indray satria moa zany le izy hoe tany a Korea ny anatra le izy efa zatra an'izay ny olona rehetrarehetra le tsisy kritika natelo. Dia tamin'ny Tinah ilay nanao an'ilay sehatra voalohany tany ivelan'ny tany mazava ho azy moa izany fa dia tany nanaovana ny fisehoana voalohany fampisehoana natao tamin'ny olona dia nanahoana ny fitaintainana tamin'ilay niseho sehatra voalohany indrindra taorian'ny fianarana izany nanahoana ny tahotra sy ny fitaintainana hoe ho tafavoakako ve ty sa tsy ho tafavoakako manahoana mba tantarao kely anay indray ary mahakasika an'izay? Araka sehatra voalohany azay raha hoe tsisy traky aloha lainga be tena nisy be da be tokoa mipira reny malaza efa miakatra mipira sur scène na reny aza mbola manana traky foana fa avy eo rehefa atao anatin'ny saina hoe ohatra n'isan'andro foana ito dia sosalamina izy. Zay no irintsika ihany koa anareo izay hiditra ao anatin'ity top dance ity satria zava-baovao ilay izy dia andahoantsika hiarera ohatra hiaraka amin'ny Tinah daholo ao anatin'izay fa tsy fantatsika na mety tonga atraizatraiza ty tanjon'ny Tinah ity aloha izany dia miara-miakatra miaraka aminy ihany koa tsika dia ankasitrahantsika Tinah nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana mpanakanto mikoragna eto moa izany misy mpihira misy mpandihy misy mpanao tononkalo
misy mpanao vakodrazana rehetrarehetra samy miakatra daholo dia somary hafa kely ny antsika androany tamin'ny tao anatiny ity fandarana mpanakanto mikorana ity izay zany ny fampafantarana aloha mahakasika ny Tinah amin'ny manaraka rehefa hoe vorivory indray ny mpianatra dia atsotsika ity indray Tinah isehosehatra amintsika indray nanahoana ny akony ilay fanentanana izay natao mahakasika ny fitiavan'olona nyity topin saidika dia makasitraka Tinah nanofo fotoana ny resadresaka taminay tao anatin'ity fandarana mpanakanto mikorana ity. Makasitraka anareo ihany koa nampandrosa dia misaotra betsaka amin'ny fijery ihany koa nafoy fotoana nanaraka ny manaraka indray eo.